ao amin'ny Romanina toko 15. Romanina toko 15. Azo fitinina tahaka izao ry havana ny afatra ho antsika fampandinihan-teny. Manahoana ny finoanao? Manahoana ny finoanao? Finoana miandrandra voninahitra ve? Finoana miandrandra voninahitra ve? Zay le izy. Finoana miandrandra voninahitra. Sambatra ianao raha manana an'izany finoana miandrandra voninahitra izany. Araka ny amaritan'ny apôstôly Paoly azy ato amin'ny Romanina toko 15. Famarinana voalohany dia izao ry havana hoe fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra omanin'ny tompo ho anao? Fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra omanin'ny tompo ho anao ve? Fantatrao ve? Le texte ry havana somary sarotsatra dia miala tsiny raha mampamerina anareo amin'izay mipetraka le izy fa sao dia hoe vita ny amenina dia efa hoe nitsoahany devoly daholo. Famarinana voalohany hoe fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra omanin'ny tompo ho anao? Tenenao zany ange le voasainao zay dia efa mipetraka sady zay. Fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra omanin'ny tompo ho anao? Zay ry havana zay. Na eto tany aza ry havana dia misy sehatra manokana isehon'ny voninahitra, tsy le voninahitra resahana any an-danitra fa misy sehatra isehony zany voninahitra zany. Dia atao hoe misy fitokanana atserena any ery ny olona ambony, ny olona manam-pahefana no asaina amin'izany dia voro eo ny manam-boninahitra rehetra etsetra. Miorganize lanonana sasany tsy mikaritaona dia iny soare iny iny sakafo iny dia tena hoe toeram-boninahitra. Fa zany voninahitra zany ry havana malalo amin'ny tompo, zany voninahitra ity an-tany zany dia tena hoe matroka, tena hoe tsinitsinina raha oharina amin'le voninahitra mavesatra omanin'ny tompo ho anao. Tena matroka, tena tsinitsinina ary mampalahelo indrindra ny olona, indrindra reo mitony tena ompino hoe za tary ananina, za voasa tary, za nanatrika an'izao, sahala amin'ny ireharehana, ifampiderana voninahitra, ifampiderana harena, ifampiderana firazanana. Tsinitsinina zany ry havanao. Ary ny olona mahafantatra fa misy voninahitra mavesatra omanin'ny tompo azy dia manao an'izany voninahitra ety an-tany zany ho tsinitsinina ry havanao. Fa ny olona mahafantatra ry havana fa misy voninahitra mavesatra dia jerentsika nge ny 9:20 hoe fa ataoko fa ny fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao dia tsy tokony hoharina amin'ny voninahitra izay aseho amintsika. Fahoriana ry havanao, fahoriana no antovana sy omanana ho amin'izany voninahitra zany. Fahoriana sy fijaliana no iomanana ho amin'izany fahoriana mavesatra izany. Misy voninahitra mavesatra ao ary fahoriana no iomanana ho amin'izany. Nisy artiste peintre vazaha antsoina hoe Matisse. Ka hoa tsy dia miteny amintsika le anarana fa mitovy lenta amin'izany hoe Picasso zany, zany hoe Matisse zany. Dia nisy fotoana izy tratran'ny cancer-ny colon dia tena nijaly fa diranovana dia nitondra hanina vita zay izy tato amin'ny lamosiny tato
ary tsy afaka mijoro mihoatra ny adiny ray nefa nisy nijoro tontolo andro de ozy izy le peintre namana fa ahoana ty ahoana no aretan'la mijoro ohatran'izany ahoana ny aretan'la mijoro ohatran'izany de ozy izy fahoriana le tsy mandalo fahoriana ozy izy mandalo fa le voninahitra mavesatra de maharitra zany ry havana ny olona mahafantatra fa misy voninahitra ary voninahitra tsy maintsy hialoavana fahoriana fa ny tsika ry havana le fahoriana ety an-tany ary eto amin'izao tontolo zao no ahitantsika fahoriana hoy Jesosy zany fahoriana zany de iomanana ho amin'le voninahitra mavesatra fa inona moa zany hoe voninahitra mavesatra mahatonga ny voninahitra rehetra ety an-tany zany jereo ngely andiny fa 7 hoe fa zao zavatra arehetra izao dia samy maniry fatratra ka miandry ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra za ianao samy zanak'Andriamanitra tsika fa zao ry havana mbola tsy tanteraka ny mahazanak'Andriamanitra tsika zany hoe mbola tsy miseho tanteraka ny mahazanak'Andriamanitra antsika ry havana fa rahatrizay tonga any an-danitra isika zay vao miseho zany voninahitry ny zanak'Andriamanitra zany tahaka ny hoe misy fivoriana ary ananina re misy fivoriana mikaritaona misy fivoriana ao fanjakan'ny lanitra ohatran'ny raintsika ry havana ary fivoriana ahitana zany voninahitra mavesatra zany de ny voninahitry ny tena zanak'Andriamanitra ry havana zay ny fahamarinana voalohany mampatsiahy antsika ny tompo hoe manontany antsika ny tompo hoe fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra miandry anao iseho amin'ny fivorian'ny tena zanak'Andriamanitra ao an-tranony raina ary iomanana ho amin'izany dia ampandalovina fahoriana ianao fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra miandry anao fahamarinana faharoa ry havana de zao lasa ihany le saina de zay mahatonga le fahamarinana ry havana hoe fa nahoana no misy fahoriana nahoana no misy fijaliana aitsika tsara le teny Jesosy eto amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana fa tsy maninona azo atao tsara tsy miblasfeme akory manontany hoe fa nahoana no misy fahoriana ary isaky misy fijaliana misy fahoriana mitotona asika atao tsara ny tompo hoe nahoana tompo zay ilay fahamarinana faharoa nahoana pourquoi la souffrance denke raha tsika mamaky ny andiny fa 1:20 ry havana amin'ny anaran'i Jesosy sady nahazo fanantenana koa fa zao zavatra arehetra zao aza dia ho fitsorana amin'ny fandevozana dia ny fahalovana ho amin'ny fahafahana izay momba ny zanak'Andriamanitra azavady apitsika kely le 20 ke apitsika le 20 fa zao zavatra arehetra zao dia nampanekena ho zava-poana nefa tsy noho ny sitrapony fa noho izay nampanaiky azy ozy isika nahoana ny fahoriana nahoana ny fahoriana satria zao zavatra rehetra hitantsika zao zao zavatra arehetra zao ao anatin'izany natiora ny biby ny zava-mananaina ny olombelona dia hoe nampanekena ho zava-poana nampanekena ho zava-poana dia eo ambanin'ny fandevozana eo ambanin'ny lalàn'ny fandevozana eo ambanin'ny lalàn'ny fahalovana zay le anton'le fijaliana sy fahoriana satria zao zavatra rehetra zao nampaneken'Andriamanitra ho zava-poana ahoana moa zany rehefa miteny ny apôstôly Paoly hoe eo amin'ny andiny 2:20 hoe fantatsika fa zao zavatra rehetra zao dia miara-misentry sy miara-marary toy izay fa hiteraka taraina ny natiora la mody be nge zao ty écologie ty fa écologie tsy misy tsy manonona ny anaran'Andriamanitra na tsy mametorana Andriamanitra
ekôlôjia tsy ho tonga lavitra andry havana. Inona ndikan'izany? Satria noho ny nataony Adama sy Eva ry havana, Genesis 3:17, dia hoe voaozona ny tany, nampanekena ho zava-pôna. Zay le dikany hoe zava-pôna, voaozona io tany misy atsika io ry havana. Ary zany fa mihain'ny soratra mpandinika ianao, zany mahatonga ny biby na samy biby aza famono, satria vokatry le ozona. Ary rehefa mamaky voalohany ianao dia taitra, fa avy rehefa dinianao dia hoe na ny zava-maniry azy ohatrany hoe tsilo dia mamono ny zava-maniry hafa. Zay le hoe nampanekena ozin'Andriamanitra ho zava-pôna, eo ambany lalàn'ny fandevozana sy ny fahalovana. Zay le izy, zay mahatonga le fahoriana ry havana. Ary na tsika olombelona azy, na ny mino azy, araka le voalaza teo, na efa natsangana ho zanaka aza dia mbola tsy miseho tanteraka amin'ny mahazanaka, ary tsy miseho ka mbola hoe manana comportement feno herisetra, misy comportement feno abibiana, fa feno abibiana sy herisetra ao amin'ny ankonanao, ao amin'ny tokantrano ao. Nahoana? Satria nampaneken'Andriamanitra ho zava-pôna zao zavatra rehetra zao, ka mbola eo ambanin'ny lalàn'ny fandevozana na zananareo samy mbola hoe andevozan'ny fahazaran-dratsy tahaka izao sy tahaka izao, eo ambanin'ny lalàna ny fahalovana, teraka tombo milehibe mimalazo miantitra dia maty. Zay le lalàn'ny fahalovana ry havanao, zay le lalàn'ny fahalovana. Miantitra ianao, mireraka ianao, misimba ny tarehinao, fenoanao kosmetika iray taonina, eo ambany fahalovana ianao ambany fahalovana ianao ry havanao. Fa zao araka ny tenin'ny Paoly tery ambony tery, zany fahoriana zany eo am-pelatanan'Andriamanitra, zany fahoriana rehetra zany eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ary ny fanontaniana tsy hoe fa maninona Andriamanitra o, nahoana loatra izy Andriamanitra o, tsy zay le fanontaniana. Le eritreritra marina dia hoe zany fahoriana zany dia tokony hampitodika any amin'le voninahitra mavesatra tsy manam-paharoa. Zavadoko asa lany andro tsony ara, mantanitany foana, mirifatrifatra foana, testipona amin'Andriamanitra, nahoana tsy mila zany Andriamanitra any? Non, io fahoriana io izy Paoly dia tsy azo hoarina amin'ny voninahitra mavesatra zay fa homanin'ny tompo ratra zay fahamarinana faharoa. Nahoana ny fahoriana, nahoana ny fijaliana? Tsy hoe nahoana fahoriana, nahoana fijaliana, fa normal be zany eo amin'ity tany zay nampanekena ho zava-pôna ity, ary tokony hampatsiaro le voninahitra mavesatra zany. Teny ho anao anaty fahoriana manokana zany ry havanao, ary ho anao zay ao anaty fahafinaretana sy filibana mieritrereta, fa sao dia ianao indray kosa ny fandalana amin'ny vatana ho any amin'ny cielo. Fahamarinana fahatelo farany dia zao, rehefa nytenitsika hoe fantatrao ve fa misy voninahitra mavesatra ho omanin'ny tompo anao, ray zay. Faharoa hoe ny fahoriana tokony hampitodika anao, hampatsiaro anao an'izany hoe voninahitra mavesatra izany. Fahamarinana fahatelo ry havanao dia zao, ny fanahy masina no nomen'Andriamanitra antsika hananantsika faharetana. Ny fanahy masina no nomen'Andriamanitra antsika hananantsika faharetana. Teny kely zany ke voisinao. Somary averiko, misy tsy miteny amin'ilay voisin. Fanahy masina no nomen'Andriamanitra antsika hananantsika faharetana. Tanareo ny problématsika kristianina, problématsika kristianina dia zao. Fatatsika ny
iny na tsara hoe ndeha atao hoe voasany mitoeram-boninahitra anankiray ty réflexe zany tsinitsininy io matrika io mampatsiaro an'le voninahitra mavesatra re ok tsara be zany ay azoko zao tsy tokony ataotsiny hoe nahoana pourquoi la souffrance etsetra hoe tokony hampatsiahy le voninahitra mandrakizay mavesatra iny ok fa zao ry havano ny akamaroany kristiana mampalahelo satria tsy fatany ty fahamarinana fahatelo a zay milaza hoe nomenantsika ny fanamasina mba hananantsika faharetana anatin'izany fahoriana zany zay ny dramantsika kristiana nomen'Andriamanitra tsika ny fanamasina mba hananantsika faharetana hananantsika patience hananantsika persévérance. Korintiana faharoa toko voalohany andininy fa 2 Cor 1:22 amin'ny anaran'i Jesosy zay nanisy tompoka asiantsika koa ka nanome ny fanahy ho santatra atao-pontsika. Tamin'ny fotoana ninonao dia nasian'Andriamanitra tompoka se tamin'ny fanamasina ianao. Tamin'ny fotoana nandraisanao an' Jesosy tompo sy mpamonjinao dia nasian'Andriamanitra tompoka se tamin'ny fanamasina ianao ho santatra ato am-poko. Ndenge ny verinatin'ny Paoly tsika amin'ny andiny fahatelo amby roapolo Romanina 20:30 ary tsy zany ihany fa isika koa na dia manana ny voalombokatry ny fanaza isika aza dia misento ato anatintsika miandry ny fananganana anaka dia ny fanavotana ny tenantsika. 5:20 fa raha isika manantena zay tsy mbola hitantsika dia miandry amin'ny faharetana. Zay le tenentsika le fahamarinana fahatelo dia hoe men'Andriamanitra antsika ny fanamasina nataony ato-am-poko ry havano mba hananako a faharetana. Raha misy zavatra resana matetika eto amin'ity pilipitry ity ry havana dia ny fahoriana eto an-tany hoe feno gedrigedry, feno fangirifirina, feno ranomaso, fa ny olona mahatsiaro fa nomena ny fanamasina izy ho santatra atao am-pony ry havano eo natrehan'izany fahoriana, eo natrehan'izany gedrigedry, eo natrehan'izany ranomaso zany tsy mitolefika, tsy mamoy fo, tsy miendra. Zany masarobidy, zany masarobidy ny fanamasina ry havano. Rehefa miteny Paoly hoe Andriamanitra rehefa nahitantsika hoe nandray an' Jesosy tompo sy mpamonjy dia nanisy tompo-kase antsika tamin'ny fanamasina ho santatra ao am-pontsika. Zany ankery natao hoe famonjena. Le famonjena tsy hoe Jesosy nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana fotsiny, tsy hoe le raha manasa fotsiny natao hoe famonjena, fa io fanamasina nanisy ny tompo-kase io ka manavao aho, mahatonga aho olom-baovao, manapotika le Adama hely tao amiko tao. Ary io fanamasina io lazainy hoe voaloam-bokatra na hoe santatra. Fahafantarako fa hoe santatra ny fanamasina dia hoe manome antoka, manome confiance fa tena misy tokoa, fa tsy hoe ato amin'ny Baiboly fotsiny, fa tena misy tokoa zao voninahitra mavesatra ho manontompo ho aza. Fa raha tsy misaina ny fanamasina ianao, misaina ny fanamasina hoe santatra ny men'ny tompo anao, santatra n'iny, santatra zany voninahitra ny zanak'Andriamanitra zany, hitolefika ianao na be herin-tsaina sy be herim-po tahaka n'inona ry havanao. Ary ny olona zay mahafantatra hoe nomena azy ny fanamasina ho voaloam-bokatra, nomena azy ny fanamasina ho santatra, dia tsy mitsahatra ny mivavaka. Zay le fahamarinana fahatelo, mivavaka hoe fanamasinao, amindrao foa,
ataovy mahatamana anao ny foko. Ahoana hoe amindrao foa ataovy mahatamana anao ny foko. Indray mandeha indray hoe amindrao foa ataovy mahatamana anao ny foko hoe. Tenao anome patience, satria maninona nomenao patience? Ampibanjina isan'andro le voninahitra mavesatra. Ka ninina fahoriana rehefa mamaky gazety isika misy zavatra tena maro krikonga hitantsika amin'izao fotoana zao, ninina fahoriana dia tsinitsininy zany eo natren'le voninahitra mavesatra zay homan'ny tombo atsika. Favaha isan'andro fanahy masinao amindrao foa ary dia ataovy mahatamana anao ny foko hoe, dia anana faharetana ianao. Anisan'ny empereur tena hoe cruel sy liandra, zany empereur Néron zany, fatatsika zany anarany zany. Zany tena hoe nanentsika fatratra ary nanao persécution tena faran'izay nasika tamin'ny kristianina. Fa ny zavatra anankiray ny fasciné an'i Néron ravana, ny zavatra anankiray ny fasciné an'i Néron. Dia rehefa mijery an'le tarehan'ireo kristianina noelohany ho faty, ny persécuté noelohany ho faty ary nampidiriny tamin'ny Coliseum tao Rome. Le Coliseum io manko hoe famonoana kristianina. Dia rehefa mijery an'le tarehan'le kristianina sasany izy, nasaika izy rehetra hiatrika ny fahafatesana. Ninona ny fasciné an'i Néron ravana? Hitan'ireo kristianina reo mivavaka. Dia rehefa avy mivavaka ireo kristianina zay hiatrika famonoana reo, dia mitraka ary mijery lavitra. Hitan'i Néron hoe mijery lavitra. Dia hoy izy Néron amin'ilay mpanampy azy akaikiny, ary ohatra misy zavatra jereny any lavitra any ary miramira ny endrika zany izy zao. Eny tompoko ry mpanjako, mijery lavitra izy ary mijery ny voninahitry ny fitsanganan'ny maty sy andalovan'ny tena zanak'Andriamanitra izy. Sirarina ho antsika riavana. Engane rehefa mijery antsika zao tontolo zao, na mijery antsika aza ny kristianina, dia hitan'izany tarehantsika miramirana, efa mitaratra sady le voninahitra mavesatra, ahitany masontsika toy ny jery lavitra, satria mibanjina sady zany fivorimben'ny zanak'Andriamanitra ao an-tranony rainy zany, amin'ny fotoana ny endreniny raintsika zany, ho aminareo fahasoavan'ny tompo. Amen.